Araka ny efa nampanantenaiko dia tohizantsika izany androany ilay rano sy varin'i Mahaleo. Efa vitantsika le teo aloha an, ataoko miadana aloha hoe. Iny efa vitantsika dia miditra amin'le tohin'izay tsika. Eto amin'ny troisième corde, quatrième case, tendrenao iny an, dia Mitendry vide le eto amin'ny deuxième corde fa asiana hammer-on mankeo amin'ny deuxième case zany hoe de ity a miara-mitontona amin'ity hoe zany hoe de miaraka tendrena ity sixième corde ity ity ekibe ity eto amin'ny deuxième case sixième corde zany hoe raha tsy vitanao iny dia Ataovy tsotra fotsiny fa ny tena tsara miaraka amin'ny basse ato e. Dia vita izay dia tendrena corde vide le eo amin'ny ambany izany hoe dia vita izay dia tendrena indroa le première corde hoe dia avy eo le deuxième corde tendrena indray mandeha izany hoe Dia vita izay dia miverina mitendry an'ilay première corde. Ohatr'izao izany hatreo aloha e. Averiko. Vita izay dia manao accord barré. Ohatran'ny hoe fa dièse mineur izany fa ampianao an'ity. Raha ohatra ka tsy maneno ilay hammer-on ohatr'izao dia tonga dia ataovy mipetaka hoe izany hoe ohatr'izao izany. Na Vita izay dia quatrième case cinquième corde dia deuxième case sixième corde izany hoe ohatr'izao indray hatreo izany. Dia manao si izay tianao izany na atao ohatr'izao an. Na atao ohatr'izao. Mitendrena atao main droite a. 5 4 3 2 dia izay tianao zany. Ity zany ohatran'ny hoe paozina la. Ito zao ny la a, dia ity ny si, ohatr'izao. Tsy kitihana ilay ato ambany. Ilay amin'ilay première corde zany tsy kitihana fa 5 4 3 2 ihany no kitihana. Vita izay a dia hoe ohatr'izao zany ilay izy teo hoe dia manao duo ato. Ity a cinquième case deuxième corde, ity a sixième case quatrième corde. Dia avy eo mankato amin'ny quatrième case deuxième corde dia ity a quatrième case quatrième ohatr'izao zany. Fa tsy tiako mijery an'ito a dia ataoko ohatr'izao ny anahy. Zay izany hoe vita izay a dia eto amin'ny le corde le deuxième sy quatrième ihany fa reto amin'ny septième case daholo dia miverina eto fotsiny izany hoe averintsika aloha hatreo. Vita izay dia tia eto amin'ny cinquième case première corde, tia eto amin'ny sixième case troisième corde, dia dia ito indray eto amin'ny quatrième case fa première sy troisième corde, izany hoe dia manao slide manao hoe izany hoe tia Septième case ty huitième case. Hatreo zany aloha. Vita izay dia aty amin'ny neuvième case. Manao slide ohatr'izay ianao a. Entre ny huit et neuf. Dia avy eo mihemotra eto amin'ny sept huit. Dia avy eo eto amin'ny Cinq six dia avy eo manao mi. Io zao re dia ity indray zany mi. Dia miaraka amin'ity basse ity ianao eo. Izany hoe. Dia afaka asiana style kely hoe rehefa le tonga eto fa afaka atao tsotra hoe. Afaka atao hoe. Ndao ary atambatsika miadana tsara le omaly sy androany ary. Zay fa dia tohizantsika rahampitso indray ny tohiny, aza adino ny manao partage.